amin'izao fankalazana ny faefatra amby 10 taona ny fahaleovantenany Madagasikara izao ary dia misy ny afatra izay entina andriamatoa Parison isan'ireo olona izay nitary tolona moa zany nitarika ny fahaleovantena ny tenany tamin'ny taona 1770 ndeo arahantsika ary moa ny fanadajina mahakasika an'izay entiny vola ravoavy. Iray amin'ireo tolona tia tanindrazana nitaky ny fahaleovantena tamin'ny 1770 i Parison 2 taona ny tenany amin'izao fotoana izao. Nampatsiahy izy fa tsy mora ny tolona nitakiana ny fahaleovantenam-pirenena. Anisany nanetsiketsika ny tolon'ny MDRM tamin'ny ilany avaratry ny nosy iny i Parison. Hetsika izay nitarika amin'ny fisamborana azy ary nijirany tany amin'ny fonjan'ny nosy lava nandritry ny 5 taona. Mahafinaritra aloha dia mifaly ny fahaleovantena. Satria mafy nanjoany ny olona izay nitolona tamin'izany. Nikely indrindra tamin'iny 5 taona ary nanipetraka tamin'ny slava zany tsy moramora. Zahako tany dekoa no samboka ny rahan'ny MDRM amin'ny fahatany avaratra iny atany voamaro 200 kilometra nandeha tongotra kanefa tsy mora zany 10 taona tamin'izany mana fa tanora mbola tamin'ny mbola afaka nandeha. Mahafinaritra aloha dia mahazo ny fahaleovantena. Tsy maintsy nisy ilay raha 47 iny zany hoe mba ho fantatra zao tontolo zao fa nisy etika nataon'ny malagasy fa tsy azo foana inao. Marina fa général de Gaulle no nanay teo Mahamasina kanefa fahatsirovana zany satria général de Gaulle no monina tany Frantsa tonga taty mihitsy izy nanome fahaleovantena atika. Misy ny afatra nentin'ny Parison 7 taona ty aoriana nazona ny fahaleovantena. Ireo tadio ary fantao tsara izay nataon'ny tolo dia mametety hoe manao an'izay ahako amin'ny izao fahaleovantena zao satria izay tsy afaka hitrongatrony na mitaona tsy mety amin'ny fahaizana koa efa lehibe fa tsy ara-dalàna dia ny akiakety iny tokony eritretra hoe zao no nataon'ny dadanay ka anao mihoatra an'izany zay. Raha tsy ahivina ny tantara dia nanomboka ny taona 1970 ny laza zana tamin'ny frantsay i Madagasikara ary tsy nahazo fahaleovantena raha tsy nena amin'ny 20 jona 1770 ary tao anatin'ny fanjanahantany dia maromaro ireo tolona nataon'ny tia tanindrazana ao anatin'izany ny tolona nitarihan'ny Ralaimongo tao amin'ny VVS ary ny tolona nataon'ny MDRM. 7 taona ty aoriana, atraiza, areza hoaiza ny fitiavan'ny malagasy ny tanindrazana.